Misy namana manontany anah hoe ohatry ny ahoana ny amoahako ny écran smartphone Android-ako a eto amin'ilay écran Windows eto. Dia misy an'ity outil ity a ataon'ny Genie Mobile open source eto dia afaka installenao ty screen copy a SRC CPI a installenao ty. Dia ny fomba installeko anazy moa tamin'ny Winget fa tsy averiko intsony satria efa vita ny anahy ny installation. Amin'ny alalan'ny Winget a, Chocolatey a, Scoop a, afaka installena anazy daholo a. Chocolatey raha tsy diso aho ohatry ny tonga dia miaraka amin'izay installation ny Node.js zay. Dia andramo ihany aloha ty commande ty sao dia efa manana an'io nareo. Fa aorianan'izay dia manana an'ity commande hoe screen copy ity tsika SCR CPI io. Dia vao manoratra an'io fotsiny tsika eto a copy dia mipoitra eto amin'ny écran Windows eto ny écran ilay Android-ako. Dia izay zavatra rehetrarehetra ataoko eto mihitsy dia miseho eto daholo.